Salamo faha-39. Ny fahatsinontsinon'izao fiainana izao. Hoy izaho, Hitandrina ny lalako aho ka tsy hanota amin'ny lelako. Asiako fehim-bava ny vavako, raha mbola eo anatrehako ny ratsy fanahy. Nangina mihitsy aho. Namihim-bava aho ka tsy nilaza na dia ny tsara aza. Dia nihetsika mafy ny fanaintainan'ny aretiko. Nafana ny foko tato anatiko. Raha nieritreritra aho, dia nisy afo nirehitra ka niteny tamin'ny lelako aho. Jehovah ô, ampahafantaro ny farako aho sy izay ohatry ny androko. Aoka ho fantatro fa olon-kandalo aho. Indro, efa nataonao ho vody voam-pelatanana ny androko, ary ny fiainako toy ny tsinontsinona eo anatrehanao. Zava-poana ihany tokoa ny olona rehetra, na dia ny matanjaka aza. Aloka tokoa no fandehandehanan'ny olona. Zava-poana tokoa no itabatabany. Mihary harena izy, nefa tsy fantany izay ho tompony. Ary ankehitriny, inona no andrasako, Tompo ô? Ianao no antenaiko. Manafaha ny fahadisoako rehetra. Aza manao ahy ho fanakoran'ny adala. Mangina aho ka tsy miloa-bava, fa Ianao no nanao izao. Aoka hitsahatra ny fikapohanao aho. Reraka aho, azon'ny famelin'ny tananao. Anatra noho ny fahadisoany no nananaranao ny olona, ka manimba ny hatsaran-tarehiny tahaka ny kalalao ianao. Zava-poana tokoa ny olona rehetra. Mandrenesa ny fivavako, Jehovah ô, ary mihainoa ny fitarainako. Aza mangina amin'ny ranomasoko, fa vahiny aminao aho, sy mpivahiny tahaka ny razako rehetra. Aza atrehanao aho aloha, dia ho miramirana indray, dia ny ahy tsy mbola lasa ka tsy ho eto intsony.